faraksa morane kola tena mora faraksa paramédico cima tomasa ni filera paramédico dia manufana enfermeira sage-femme mandita no território seja uma papai da licença saúde bac plus 3 nous avons une formation de cours théorique simi cours pratique ça veut dire stage énergie CSP2 hôpital public si clinique privée ni diplôme de parapanjaka kamizan awrina ni fianarana dia efa afaka miditra amin'ny sehatrana sasahady ireo ankizy misy ireo zay misafidy ny mbola amin'ny fianarana aka spécialisation misy ihany koa ireo manana hetaheta anokatra cabinet d'accouchement na cabinet de soins tena mora faraksa mora Nicolas prime tamin'ny 2007 miarabantsika rehetra ny tenako izay mpianatry atao prime filière paramédico mitoy anahitavantsika ny prime zany dia tia zazakely ny atao amin'ny prime paramédico moa zany dia misy karazana anakiroa misy ny filière sage-femme misy koa ny filière infirmière ny tombotsoa atao amin'ny prime dia première année ny mpianatra dia efa manao stage public dia manao stage privé. Bonjour à tous, moi je suis Alvana, je suis étudiante au sein de l'UPRIM, Université privée de Madagascar, depuis 2021 jusqu'à maintenant. Actuellement je suis en 3e année et je me prépare pour obtenir mon diplôme de licence. En 2e année, ici à l'UPRIM, nous obtenons notre diplôme de DTS, diplôme de technicien supérieur, ce qui nous permet déjà de chercher du travail si on veut déjà travailler. Aussi, l'avantage d'étudier ici à l'UPRIM, c'est que les emplois du temps ne sont pas vraiment chargés, ce qui nous permet de travailler en même temps ou bien de faire des stages ou bien d'apprendre d'autres langues. C'est pour cela que je vous invite à tous les jeunes étudiants, les jeunes bacheliers qui viennent d'obtenir leur diplôme de baccalauréat, de choisir l'UPRIM, investissez dans une valeur sûre, choisissez l'UPRIM. Bonjour à tous, anarako Mariana di vo bachelier tamin'ny taona ty za. Anisan'ny namonjy sasany étudiant tamin'ny militaire za dia namatrika sasany étudiant tamin'ny UPRIM. Dia rehefa nikarakara ty raha zao moa zareo dia anisan'ny vokatra tamin'izany za dia voanjo statique. Dia nahazo bourse d'études tamin'izareo pendant 2 ans amin'ny UPRIM tsisy raha hifaigny zany fa nahazo bourse d'études. Dia za zany mba manentina ny mpianatra vaovao jiaby mba hagnano inscription ny UPRIM satria rehefa takasy dia tsy afaka hoe tsara be atiky zany tsara be sary de classe ary mahay mifandremila be olona jiaby atiky dia mba magnentina an'le zany hianatra amin'ny UPRIM. Tegna fady be zany azo le bourse satria tsy nampoiziko mihitsy le izy zany hoe nahazo opportunité zany zaho afaka mianatra le raha jiaby amin'io amin'ny université tegna tsara indrindra manerana tamatavy mihitsy. tena mora faraksa mora Nicolas mpianatra afaka baka tamin'ny session 2024 cycle A2 nandeha za tamin'ny salon de l'étudiant nikarakara ny magasin tamin'ny soatrika dia za anisan'ny voazarika tamin'ny tirage au sort mahazo bourse d'études pendant 2 ans mianatra amin'ny toura sy zavatra hifaigny. Dia magnentina zaho antsika fa afaka baka tamin'ny session 2024 na zay efa manana baka magnano inscription amin'ny fa ako anisan'ny université tsara tiako tena mora faraksa mora Nicolas magnano mbola tsara amintsika voaka ny Tamatavy zay ato amin'ny UPRIM Toamasina. UPRIM Toamasina na université privée de Madagascar zay hitantsika magnana Madagascar Tamatavy, Majunga, Antsirabe, Antananarivo. Zay ato amin'ny UPRIM manana département roa, ny formation à distance dia ny formation présentielle. Ny formation présentielle natokana ho an'ilay mpianatra mianatra en salle zany hoe mianatra an-dakilasy dia mianatra isan'andro arakaraka l'emploi du temps. Ny formation à distance ndraika na formation en ligne natokana ho an'ilay olo efa miasa na efa misy occupation na magnano double filière zany hoe efa misy raha atao hafa izy fa afaka mbola mianatra koa. Ny formation aminay akato habilité par l'état zany hoe ny diplôme maboakanay dia azahoagna équivalence amin'ny FOP. Azahoagna équivalence amin'ny FOP zany hoe afaka agnanaovana concours, afaka agnanaovana reclassement.
misy filière dimy afaka isafidianana aminay akato gestion management commerce marketing communication droit ary ny paramède ny paramède moa zany zay ahitana ny infirmier na sage-femme de manasa nareo jiaby tsy ankanavaka na ray aman-dreny na mpianatra ny fisoratana anarana amin'ny prime akato mbola mandeha ary vonjivonjy eo satria place tegna limité de ankoatran'izany koa zany ho anareo le alavitra tsy atao antoerana afaka ataonareo koa zany miconsulter ny page prime Toamasina amin'ny Facebook mba angalanareo information bebe kokoa tsy voatery hoe tsy maintsy mandeha bureau aty fa misy an'izany afaka jerevanareo ny avantage sy ny raha jiabijiaby alefa ny amin'ny page akao mba afaka consulter nareo koa zany mba magnampy an'le information ilainareo de miandry anareo zay amin'ny prime aketo ary zay tsy raha voniany depuis 2008 ny sinay expérience efa maro foeky efa fontry foeky fô anareo sisa diasana mankasitrika anareo